Faly mirabanao any tokantrano indray amin'ny tsy hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Totosany maraina teo tao Mananjary ny lanonana lehibe fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroan'ny faritra fahatelo amby roapolo vadivavy. Delegaciona mafonja no tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina niaraka tamin'ireo filohan'ny andrim-panjakana samihafa no nanome voninahitra izany. Andeha arahantsika vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Ny distrikan'ny Fanadina nosy varika ary Mananjary no mandrafitra ny faritra fahatelo amby roapolo vadivavy. Mananjary no renivohiparitra. Natao hampandroso ny vahoaka ao vadivavy sy ao fitovinany ny fizara-paritra napetraka hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany tao Mananjary nandritry ny lanonana fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny faritra fahatelo amby roapolo vadivavy. Ny fampandrosoana hoentsika dia maro fa ny zavatra apetratsika androany dia manamarika ny tantara indrindra fa ho antsika eto vadivavy. Rehefa nisorona mantsy tamin'ny Mananjary ny maha chef du lieu de préfecture azy dia nalavitina taminareo ny fampandrosoana. Natoka-monina ianareo nofafana ny maha izy azy anareo. Raha notakorana sinokosehana ianareo dia tonga isika rehetra miaraka ankehitriny amelona indray ny fanantenana ary tonda ny fampandrosoana eto vadivavy tompo kilasy tovovavy. Noho izany dia eo ianareo tompon'andraiki mpanjakana isa-tokony. Eo ianao andriamatoa Premier ministre lehiben'ny gouvernementa sy ianareo ministra rehetra, ianareo lehiben'ny andrim-panjakana isa-tokony zay manatrika etony, ianareo lolo, ianareo solombavambahoaka, ianareo ben'ny tanàna, ianareo ampanjaka ndrenony sy olombe rehetra, ary indrindra ianareo vahoaka marobe manatrika etony. Eto amin'ity kianja nosalorana ny anaran'ny kianja vadivavy ity no anambarako sy ametrahantsika amin'ny fomba ofisialy ny faritra fahatelo amby roapolo eto Madagasikara dia ny faritra vadivavy izany tompo kilasy tovovavy. Ahitana ny zany faritra vaovao ny vadivavy zany dia ahitana ny distriktany Mananjary izay renivohiparitra, ny distriktany Nosvarika ary ny distrikta ny Fanadina, ny distriktany Manakary, Vohipena ary kosa no andrafitra ny faritra fitovinany. Ny fizara-paritra toy izao dia hoentsika ampandrosoana aingakaingana kokoa ny faritra. Taloha matsinareo rehefa manao taratasy tsy maintsy makany Manakary, misy ireo mandeha tongotra lavitra, marina za tsy marina. Ankehitriny dia miverina ny asy ny faritra vadivavy zay apetratsika eto tompo kilasy tovovavy. Koa mino sy manantena fa na ho an'ny vadivavy na ho an'ny fitovinany dia hitondra fampandrosoana marina ho an'ny distrikta, ny commune ary ny fokotany tsirairay avy izao lanonana ataontsika androany zao. Natolotry ny ministra ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana ny vahoaka teto Mananjary ihany koa ny gouvernora ny faritra vadivavy Randriana Arson Maurice Lucien sy ny préfet ny Mananjary Andriamitsakisa Timothée Roger. Izy ireo zay vao nitendrena tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly. O gouvernoran'ny faritra vadivavy ny doktera Randry Arson Maurice.
420 taona tao aorianany nisiny zany farany tenenao préfet Mananjary Andriamatoa Andria Mihitsakisa Timothée administrateur civil izy ny filamatra tazominy dia hoe miasa fa tsy kabary tsy dia atenena izy any amin'ny kabary fa any amin'ny asa dia azo itokisana tanteraka. Ny lalana no anisany olana ho an'ny distrika ao anatin'ny faritry Vatovavy mahafana miroso amin'ny asa fanamboaran-dalana dia tsy niandry ela fa androany tao anatin'ity lanonana teto Mananjary ity no nanolorana ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fanamboaran-dalana ho an'ny faritra Vatovavy. Ankoatr'izay dia fototra sasany hafa toy ny birao ny faritra lalana Rarivato no nitokana ny filoham-pirenena androany tao Mananjary. Nanao hevitra momba ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo Vatovavy ny mpanao politika Tabera Randriamanantsoa izay makasitraka ny fametrahana sy ny fananganana ny faritra fahatelo amby roapolo. Mametraka ai kosa nefa izy mikasika ny fanesorana ny kongo tsy ho ao Vatovavy fanadiadiana vola ravoavy. Mety ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo Vatovavy saingy tsy mitondra fitoniana ary fihavanana amin'ny tsy nampidirana ny kongo ao anatin'ny faritry Vatovavy hoy Tabera Randriamanantsoa filohan'ny antoko-kitana no sady pitarika ny CRN. Satria io tena normal i Mananjary tokony faritra tena tokony faritra efa préfecture taloha io fa saingy ny probleman'io i kongo na le faria Manakara zany calcul fotsiny hoe samy manana district telo i Manakara i kongo Vipeno nefa tsy mety zay satria raha mitenanao Vatovavy ny kongo zay satria mipetraka ao amin'ny kongo Vatovavy io ary io di historique dia matony katolika nanao diocèse Mananjary i kongo agnatiny tamin'ny préfecture Mananjary i kongo agnatiny misy tantara neko sazy sarana amin'ny Mananjary i kongo zay ihany ngolagna amin'io ngolagna aminazy zany fa eo na fahazahoany raha zany région dia tena ara-dalàna io satria aiza anao ka anosy varika arivo anao ka Manakara arivo fianazy lavitry be loatra. Hitondra fampandrosoana ho an'ny faritra fitovinany sy Vatovavy tokoa ve ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo? Faritra ny Mananjary sy kongo ary Manakara efa napetrahana ny kongo ho ary amin'ny fitovinany sady sisy vonagny ny kongo agny ka fitovinagna anazy fa aty Mananjary ny vonagny ny kongo ka io dia mbola tokony ozy fitondram-panjakana io fa sy hety io fa ahita zavatra amin'ny fitondram-panjakana fa manana zavatra iny ihany koa io tagnana io satria rehefa tesy izy. Mitaky ihany koa ny tokony hijeren'ny fanjakana ny faritra Betsiboka izay faritra tokana tsy manana gouvernoura i Tabera Randriamanantsoa. Vonomena natao tandroany zany ny fanapetrahana chef de région any Mananjary dia efa nahazo gouverneur izy fa i Betsiboka tsy mananazy hatramizao ino gn'antony sagnomezana ny mahefa tanàna gouverneur nefa i Mananjary efa tonga dia nahazo. Manamafy ny tokony ampiarana ny tena fitsinjaram-pahefana i Tabera Randriamanantsoa ahafahany isa-paritra mandroso. Fanapahan-kevitra goavana maro no niraisina nandritry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ankoatra ny fanendrena gouvernora ny faritra Vatovavy nankatoavana tao amin'ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ihany koa ny anaovana tolobidy hanamboarana ny pipeline. Andeha arahantsika vola ravoavy sy Tsirako Toarsan. Miroso ny asa fanomezan-drano ny faritra Atsimon'ny Nosy nankatoavana tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ny anaovana tolombidy hanamboarana ny pipeline na fantsona mitondra ny rano avy amin'ny renirano Efao makany amin'ny faritra Androy izay antsoroan'ny ministeran'ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana. Irefy 720 kilometatra ny fantsona voalohany hitondra ny rano mialo amin'ny renirano Efao ka matsy rano any amin'ny faritra Androy. Aritra 12 volana eo ny dingana voalohany amin'ny fametrahana ity tetika sagoavana ity ka iompana amin'ny fanondrahana velara-tany mirefy 2 hekitara amatsy rano tanàna madinika 10.
isy ihany koa ny fisotron'ny biby fimpomadinika 20 ny dingana voalohany izany. Nankatoavana nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ihany koa ny fandraisana anjarany fanjakana malagasy amin'ny fampiakarana ankapobeny fanipitony reny volan'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana na BAD. Eo amin'ny fahasalamana nankatoavana ny fametrahana ny fitoerana famindrana voa centre de transplantation rénale eo Andotapenaka. Nisy ihany koa ny fankatoavana volavolan-didim-panjakana vitsivitsy, anisan'izany ny volavolan-didim-panjakana mikasika ny fanavaozan-drafitra eo anivon'ny sekoly ambony manofana ny mpandraharany fonja na ENAP. Nandritry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly no nanendrena mpiasa-panjakana ambony ampolony ka voatendro governoran'ny faritra Fitovinany ny generaly Bazafitsotra Lucien Laurel. Noraisina ny didim-panjakana manendrena Andriamatoa André Harrison Maurice Lucien governoran'ny faritra Vatovavy ary ny didim-panjakana manendrena Andriamatoa Andrea Mihitsakisa Timothée Roger ho préfet any Mananjary. Nitrangana alatromby tetsy Andavamamba tokony ho tamin'ny iray ora maraina manjaka ny asa fanendana ao Thomas Narmaro tanora izay tratehaka noho izany. Andeha rahantsika ireo vaovao tapatapany. Tetsy Andavamamba nitsoaka nandositra ireo olon-dratsy vao nahita polisy nanao fisafona ka navelany teo ny omby avy nangalarany. Tokony tamin'ny iray ora maraina no nitrangana izany kaky ireo polisy nahita roalahy nandrokomby ka saika anakana azy ireo tsy nandry izany anefa reto farany fa tonga dia nitsoaka raha vao natazana fotsiny an'ireo polisy naterina teny amin'ny komissarian'ny Sotry ilay omby halatra. Tany Tomasina ny talata ifony alarobia lasa teo tamin'ny 12 ralina dia mpanendaka roalahy teo akaikin'ny EPP Lamarina Tanakmako no tratehaka ny polisy ary natratrarana zava-maranitra toy ny antsilava sy famaky ary antsikely iray. Mbola tanora tokoa reto mpanendaka ireto satria dia 7 taona ny iray ary 20 taona ny iray. Roalahy hafa ihany koa no tratra tao Morarano parcelle 2114 nandositra izy ireo vao nahita mpitandro filaminana ka ny fanenjehana ary azo ihany. Mpivady teratany nigeriana no voasamotry ny polisy no niraraha fisolokiana tamin'ny alalan'ny Facebook. Efa mihoatra ny 20 ariary ny azon'ireo tamin'izany. Araka fantatra dia efa nigatra teny Antanimora no ny fitanana zava-madomelona mahery vaika ny taona 20 ilay lehilahy. Mangataka ny fanafoalan'ireo compte fake sy fehezana ny fampiasana Facebook ny Congrès américaine nampiantso ny filompanorona ny Facebook Mark Zuckerberg ny Congrès américaine nangatahana fanazavana mikasika ny fatapahan'ny tambazotra sosialy ny ariva ny alatsinainy teo tamin'izany indrindra no namohan'izy ireo ny heviny mikasika ny fitantanana ny Facebook. Efa rovolana izao no tsy nandray karama ny mpiasan'ny kromita malagasy. Mangataka fionana amin'ny filoham-pirenena izy ireo ary miandrandra ihany koa ny fanatanterahana ny sosikevitra ahafahana indray mandony karama. Andeha rahantsika ny fanazavana. Fantatsika teto amin'ny firenena ka manolana anazy amin'ny kromita malagasy izay tsy nandray karama nalitry-roa taona. Isorana fitondram-panjakana izay nanome subvention tamin'izany fotoana izany enim-bolana. Ary tao anatin'izany izy dia nanome fahafahana hoe mitrandraha anareo dia izay tsy mananandoavana karama tsofa anareo no mitrandraka dia anareo ihany mandony karama anareo. Tao anatin'izany dia niezaka ny tokony andraikitsika tsokadina nomika tany amin'ny tale generaly ka hatria amin'ny fitondra ny mpiasa majinika dia tafarina ny orinasa na dia nisy fanimbana aza nisy sabotaza dia tafarina somatsara le orinasa. Namokatra izay tsy vitany hoe tafarina fa niodina ny orinasa zany mizina dia namokatra izay. Na vita vokatra eo manodidina ny 2000 tonnes eo zahay any atoerana. Ary nisy koa ny 3,700 tonnes zay any Tamatavy. Ankehitriny nefa rehefa navelana nodina sy namokatra zay dia misy manakana le vokatra satria io nefa nandoavana ny karama sy anovana fampandehanana ny asa. Ka voasakana indray le vokatra amin'izao fotoana izao. Misy zavatra tsy lôjika zany ao anatin'ilay izy. Président Andrina Rajoelina Atsaina rehefa nanome an'ilay subvention tamin'izay tsy niodina. Ankehitriny zay niodina namokatra misy ny vokatra sakanana indray le vokatra izay andoavana karama ny mpiasa. Amin'izao fotoana izao mpiasa tsy nandray karama efa 4 volana. Ka eto zany zay nisy fionana tamin'ny tany amin'ny primature izay nisy solotena nidirika amin'ny primature tamin'ny alatsinainy izay nifampatafasidinika tamin'izany fotoana izany mba ahafahana inona ty olana ity. Ankehitriny nefa na zany karama zany manana karaktera vital zany tsy tokony andry zany. Sisa hatramin'izao nefa mana olana. Dia nandefa taratasy zay any amin'ny présidence
zay efa teny ambotsoa ohatra vita tampony izy hoe eona aminao andre matoa filompirenena zaina andrena rajoela satria tena marary zay fantatra efa tsy izy manao io satria raha le lozika ny zavatra zany izy name vola tamin'ny tsy miodina zao miodina misy vokatra avoaka ndray le vokatra ka ny angatahana eto zany dia ny amoana ny vokatra io faran'zaingana afahany piasa misitraka ny karama satria efa roa volana efa ho andray telo volana tsy nandray an'le karama ny pasan'ny pamita malagasy. Ao anatin'ny hetsika papango entina iadina amin'ny tsy fandriampahalemana ny eo amin'ny zandarmarie-pirenena amin'izao fotoana izao ary tonga nanaramaso ny asan'izy ireo moa ny tompona andraikitra ambony eo anivon'ny zandarmarie-pirenena izay notarian'ny colonel Randrianarzaona Jocelyn tato-baovao avy hatrany. Efa herinandro mahery no nanatonsana ny hetsika papango entina indrindra manamafy ny fandriampahalemana ny anivon'ny fiarahamonina endy. Nidina ifotony nanaramaso ny fomba fiasan'ny zandarma natotosa izany hetsika izany ireo tompona andraikitra ambony eo anivon'ny zandarmarie-pirenena notarian'ny colonel Randrianarzaona Jocelyn commande-ny CRGN Antananarivo sy ny commande ny groupement Analamanga tanjona ny isitran'ny vahoaka fandriampahalemana. Contrôle zay natao tanterahana zao alina zao moa zany dia hijerevana ifotony ny dispositif zay efa napetraka herinandro mahery zay le dispositif papango io moa zany ny anton'izy io dia mba isorohana ny mety hoe fandrobana na anatsarana ny fandriampahalemana ety ifotony maromaro ny ireo mpitandro ny filaminana naparitaka anakaiky kokoa ny olona na ny anelakelan-trano io na amin'ny arabe lehibe izy io misy manao mandeha tongotra misy mandeha tomobile misy neny amin'ny arabe za moa dia ny antony androany koa zany moa dia anatsarana an'izay jerevana hoe inona mety lesoka inona zavatra tokony anatsarana anazy araka mivolaza koa hoe isorohana mety isiny ny fanafirana fandrobana na farafaratsiny anakelezana ny lalana ho an'ireo mpandroba ireo mpanao ratsy ary ohatra ka tena tanteraka nefa izany dia mba ahafahana misambotra ireo mpanao ratsy ireo. Zavatra fitaina koa dia ny hoe ilaina foana ny fahalalan'ny fiarahamonina hoe misy mpitandro filaminana miodiody manodididina eny ary amin'ny fiarahamonina koa ilaina koa mba samy manara-maso ary iteny ara-potoana mpitandro ny filaminana zay akaiky anazy na ireo chef fokontany na ireo mpandrindrina fiarahamonina any hoe misy trangan-javatra mampiaya na misy trangan-javatra tsy dia mahazatra loatra dia mba hiteny aminay mpitandro filaminana mba ahafahana mandray fepetra isorohana ny mety zavatra hitranga. San'ireo zandary ny akianja avokoa na ny fitandrona ny fandriampahalemana na ny fampanajana ny lalàna amin'ny feny ny fifamoivoizana. Varotra telefona niasako. Permis zany ty zao véhicule moins de 10 places zany nananao permis. Ianao nefa zany fotoana ihany koa nakairezana ireo zandary ny akianja ity fidinana ifotony ity teny Akatikely hatreny Ilavy sy Ambomangakely no nanatontosany izany. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. Tahaka ireo tanora rehetra dia misedra olana maro ihany koa ny tanora ao mahajanga ao ny tsy fahampian'ny fahalalana ka lasa mahatonga azy ireo hanao foana ao ihany koa ny tsy fananana asa ao ihany koa ireo herisetra izay miatra amin'izy ireo indrindra fa ny fanararotana ara-nofo izany indrindra no nametrahany UNICEF ny fandarana asa life skills mba ahafahana mampianatra ireo tanora hiatrika ny fiainana rahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Mamra Samuel. Faritra iray anisan'ny faritra mena amin'ny firoborobon'ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo ny faritra Boendy ao anatin'izany ny VIH sida. Betsaka ihany koa ireo tanora ny tratrany voaka loloatra antony indrindra nametrahany fandaharana asa iarahana amin'ny UNICEF antsoina hoe life skills
ahafahana mampianatra sy manofa n'ireo tanora manodidina ny folo ka hatramin'ny 12 taona indrindra fa ireo niala tamin'ny fianarana mame azy ireo fahalalana ahafahana miatrika fiainana. Mbola be dia be ihany no ankizy sy ny ray aman-dreny tsy mino ofisiny VIH sida fa rehefa vovo tonga izay no aka tena nisy dia i-anticiper na isorohana an'izay indrindra any anivon'ny ankizy fantatsika fa ny ankizy no ho tanora sy ho lehibe ary eo no avy ny firenena tsy maintsy ho volavolaina zany ireo mba hanana fahalalana sy hanova ny fomba fiatsiny mba tena hoe olombanana sy le drogue koa anatin'izany moa fidorohana zava-mahadomela dia noisivité mbola maro izay indrindra manko no itsofohan'le life skills mba hiadivana amin'ireo zavatra rehetrarehetra. Ahafahana manova fomba fiainana amin'ny alalan'ireo fampianarana omendreo mpampiofana ny eo amin'ny life skills. Antony patonganaka nanao life skills dia teneny namana hoe andafa ariko misy fanabeazana dia tena nandresy latsana ka tamin'ny volana nanao le life skills man hoe misy goûter dia misy goûter dia maheno goûter zany moa amin'ny tsy haiky dia nandeha foana le fanabeazana zany dia ny zavatra tsara nalaina zany tamin'ny misy fanabeazana tsara zany dia resiko ohatra hoe faribola finamanana iny ohatra izy tena nandresy latsana ka satria tena tefa taminaka zany le izany satria amin'ny quartier misy namana somary madididitra dia zany tena nandresy latsana ka nanao taminazy ka eto za dia manentana tsaikitsaiky jiaby raha mbo misy raha karaky dia tsika zany mba manoa zany fa misy zaka tsara azo resina zany dia hitako miova zao amin'ny namako lasa mifandray be amin'olona za tsy menamenatra zaho misy namana tsy mba mangataka goûter dia mba mihina goûter izy mba mifandray be amin'ny namana zany dia tsy miavoniavona zany manampy ray aman-dreny zaho karaha zany. Misy 10 hatreto ireo tanora nazo fiofanana ary tanjona ny ahatratra izany ho 19 hatramin'ny fiafaran'ity taona ity. Isorohan'ireo mety voka-dratsy hateraka ny tsy fahalalana ny fanofanan'ireo tanora ay miatrika fiainana ka ireo tanora ao anatin'ny distrikany Mahajanga sy Marivoay izay tena isan'ny faritra mena no misitraka ity tetikasa iarahana amin'ny UNICEF ity. Tsy mila kivy eo amin'ny fiainana ny tanora mbola manana fotoana ahafahana manao ireo zavatra atao sy manova izany afatry mirado ho an'ny ankizy. Tandindondoza ny fiahina ara-tsosialy eo amin'ny sehatra tsy miankina eto Madagasikara. Nivoatra io nandritry ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa mendrika izay notanterahan'ny randrana sindikaly teny Antaninarenina androany. Andeha arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Claudia Rasolson sy Mamy Rasoanaivy. Singa efatra no mamaritra ny asa mendrika eto Madagasikara, asa mamokatra, fanajana ny lalàna ny asa, fiahina ara-tsosialy ary ny fifanakalozana na dialogue social. Raha ireo no jerena dia tanidomondoza ny fiahina ara-tsosialy eto Madagasikara raha ny voalazan'ny randrana sindikaly androany. Ka ny eto amintsika zany ny fiahina ara-tsosialy dia tandomondoza ny fiahina sosialy eto Madagasikara aty amin'ny sehatra tsy miankina satria fantatsika tsara vao nivoaka teo navoaka ny didim-pisarana fa nahodinkodina volan'ny mpiasa tao amin'ny kinapo. Raha izay zany no defa anankiray hoe tena tandoza fa tsy vitan'izay ihany fa hitatsika fa zarazarana foana amin'ny zavatra tsisy dikany ihany volan'ny mpiasa. Mena 150 millions d'ariary isan-taona ny mpanazatra barea teo aloha. Mbola tsy fantatsika no avy ny volantsika any amin'ny Air Madagascar le tary amin'ny Austral teo. Ny Air Madagascar mbola tsy mihodina, Landry Gasikara tsy misokatra. Ahoana ny fandehanireny volan'ny mpiasa daholo zany rehetra zany. Ary ny tena fanefany dia hoe ahoana tafiditra indray any anatin'ilay institution izay akana vola ho fanome amin'ny resaka fonds souverain indray ny CNAPS. Zay zany mahatonga ny tsy azo ekena ny fandandanina foana ny volan'ny mpiasa satria volan'ny mpiasa io. Eto zany zay dia manao ny fitakiana hoe atsara aloha io fanarahana amin'ny mpanazatra barea teo aloha io. Atsara zany satria fandandanipony zany. Faharoa tsy azo ekena ny fampidirana ny CNAPS ao anatin'ny institution akana vola ho an'ny resaka fonds souverain. Tsy tsisy volan'ny papin'ny fanjakana fa volan'ny mpiasa daoliny ao.
tamin'ity andro izay ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny asa mendrika ity dia nisy ny fanangona tsony nataon'ny randrana sindikaly entina namafisana ny fitakian'izy ireo. Nisy ihany koa ny fizarana maro mpakasitrana tao aoriany ny fiofanana izay natao. Isan'ny mbola olana ho an'ny eto amin'ny fitalevam-paritry ny fanabeazam-pirenena eto Boeny ny tsy fahampiana ireo fotodrafitrasa amin'ny lafiny fampianarana raha mihoatra amin'ny isan'ireo mpianatra izay miditra an-tsekoly. Misy fiantraikany eo amin'ny fanabeazana izany tsy fahampiana ny fotodrafitrasa izany. Misy amin'ireo toerana sasany kosa nefa efa nahazo fotodrafitrasa izay ahafahany mampitombo ny mpianatra izay raisin'izy ireo. Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Aro amin'ireo farim-piadidim-pampianarana enina mandrafitra ny fitalevam-paritry ny fanabeazam-pirenena ao Boeny no tsy manana afa-tsy bâtiment iray entina mandray ireo mpianatra amin'ny collège na lycée ary voatery mihitsy mihindrana fotodrafitrasa amin'ny commune na mampiasa ny EPP ohatra ny mpianatra amin'ny CEG. Mbola tsy ampy mihitsy arak'izany ireo fotodrafitrasa entina andraisan'ireo mpianatra. Ho an'ity eto amin'ny CEG Betsako ity dia zara raha mpianatra latsaky ny 100 no afaka raisin'izy ireo teo aloha. Fa nanomboka ny taom-pianarana 7 dia ny tombo avo roa eny zany no ny fahazahoan'ny ny sekoly fotodrafitrasa avy amin'ny UNICEF sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Fa talohan'ny nazahoany ireto efitrano mpampianarana ireto dia tamin'ity efitrano izay efa tena simba ity ireo mpianatra no mianatra ary voatery manatsahatra ny fampianarana rehefa fotoana ny fahavaratra. Tany amin'ny toerana izay andehanana kilometatra maro ihany koa ireo mpianatra no mamonjy CEG teo aloha. Taloha zany mpianatra teto eo amin'ny tsy ampy 100 dia aveo mitombo eo amin'ny tamin'ny herintaona zao 2020 zao zao mpianatra eto 220 amin'izao fotoana zao. Nohon'le vokatra n'le nanaova mpianatra an'le ankizy mitsokan-daharana zany nanampidirina tsekoly dia hita hoe vokatra ny hoe nitombo le isan'le mpianatra sady nanamaivana ny fahasahiranany ray aman-dreny satria ainareo ray aman-dreny eto aminay sahirana satria miasa tany. Izay zany ny asandreo eto, tsy manana fivelomana tena hoe ana fa dia fa amin'ny fambolena sy fiompiana izay zany no asan'ny ray aman-dreny eto. Firy ankizy manaraka an'ilay corderon izany tamin'ity taona ity zao 9 zany ireo fa andray zany tsy nanohy. Isan'ny sekoly misitraka ny cours de remise à niveau izay toanan'ny UNICEF ihany koa ity sekoly ity ka ho an'ity taom-pianarana 2024 ity dia 10 ireo mpianatra nisitraka fanomezana ara-pitaovana izany hoe nisitraka ny crâne ihany koa. Fa anisan'ireo ankizy nisitraka ny crâne hatramin'izy 5e iarandrena arsan tokony aina ka efa classe de 3e izy amin'izao. Misy avaly ny mpampianatra amin'ity CEG ity ka nisy tamin'izy ireo no efa nahazo fiofanana momba ny crâne. Miditra tsikelikely amin'ny vanim-potoana pahavaratra isika amin'izao fotoana izao ary ny eo anivon'ny Apipa dia efa miomana amin'ny fiatrehana izany mba hiarovana ny lemaka-Antananarivo. Andeha hoarantsika ny fanadihadiana vola ravoavy. Miasa amin'ny fiarovana ny lemaka-Antananarivo tsy ho voan'ny tondra-drano ny Apipa tao anatin'ny 12 taona nisiny. Efa miomana amin'ny fiatrehana ny fitaovam-pahavaratra ny eo anivon'ny Apipa miaraka amin'ireo mpiara-miantoka aminy. Anisany asa tanterahana miaraka amin'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra ny fanadiovana ny lakan-drano sy ny tatatra samihafa. Amin'ity miomana ny Apipa faraka ny teneniko teo hoe manadiotsika androany verina maloto izy apitso mitohy ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombona antoka rehetra ary mitohy ny fanaitanana eny amin'ny faritra ambany tanàna sy ny manodidina eny. Eo an'ireo mpivarotra sy ny manodidina ny lakan-drano anankitelo izay tena hoe mandray. Dia mitohy ihany koa ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny CEA sy ny SMA satria ry zareo no mikarakara ny tatatra ambonin'ireo tatatra lehibe anankitelo ireo. Dia misy zany ny fiaraha-miasa akaiky ary misy araka ny teneniko teo fanamafisana kokoa ny asa. Aiza ny tena hoe olana vavana ny famohan-drano? Famohan-drano Antananarivo ange fantatsika fa Bevomanga no hany fivariana ny rano. Bevomanga nefa misy an'le atao hoe seuil naturel, vato zany izy io barrage naturel izay tsy afaka mampitosaka ny rano rehefa tonga amin'ny fotoam-pahavaratra fa tsy maintsy miantona eo izy dia misy fiantraikany anefa izay ho an'ny tanàna aty ambony satria manao ohatra ny onde le rano dia mitosaka amin'ny verina. Dia izay ny tena hoe olana zany.
ka raha ohatra hoe miakatra ny rano a tsy tafavoakaraka ny tokony izy ny any ambany any a dia mitohana koa zany ny aty ambony rehetrarehetra izay no mahatonga an'le hoe misy tsy maintsy miaraka miasa daholo a dia tsy maintsy zay apipa raha teo ihany koa moa miandraikitra ny hidin-drano isaky ny reo rano reo a tsy maintsy misy ny kajikajy ara-teknika zany a amin'ny famahana sy ny fanidina zay vanina eny anivon'ny station de pompage sy ny fivoahany any anivon'ny tatatra rehetra. Feno 20 taona amin'ity taona 2024 ity ny ansiany ny apipa tamin'ny alalan'ny fotoam-pivavahana ny tanterana teny amin'ny fiangonana Ambohipotsy Rasalama Martiora no nanokafana ny fankalazana ny maraina teo ary isy ny hetsika samihafa ho tanterahana. Aoriana izao fotoana izao a dia isy ny varavarana misokatra izay ho tanterahana amin'ny faha-efatra ambin'ny folo ny volana oktobra eny amin'ny apipa izay hanasana ny vahoaka malagasy rehetra izay tsy mahalala mikasika ny apipa mba hampahafantarana mikasika ny apipa ny asany a ny toerana iasan'ny rehetra ny vina sy ny mety olana rehetra ihany koa izay sedraina eny am-panatanterahana ny asa amin'io fotoana io zany a no tena hoe anehoana ny mahizy ny apipa. Aorianan'izay a dia misy ny fanadiovana faobe campagne de nettoyage iarahana amin'ny mpiara-miombonantoka rehetra izy io fa tsy ny apipa rery a tafiditra ao ny commune tafiditra ao ny SMA tafiditra ao ny ministère izay miandraikitra ny resaka fanadiovana sy ny fidiovana ao raha mahazava ho azy ny apipa ny vovokotany a sy ny ONG izay mikarakara ny resaka fanadiovana rehetra. Izay raha ny hetsika ataoko hoe ara-teknika. Misy kosa ny hetsika ara-kolotsaina sy ara-panatanjahantena amin'ny fahaenina amin'ny volana novambra ho avy izao lalao ara-panatanjahantena hanasana an'ireo mpiara-miombonantoka ireo ihany eo amin'ny kianjana Andohalo. Amin'izany dia isy lalao fifanahana baolina kitra sy tsipy kanety be. Arak'izany dia hitohy hatrany sy any amin'ny volana novambra ny fankalazana ny 20 taona ny apipa izay tafiditra ao anatin'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny fananan-tany. Kitro ifaran'ny toe-karena ny asa tanana anisan'ny mila tohanana ny sokajin'asa momba ny hoditra natao indrindra mba hampiroborobo izany sehatra izany ny hetsika Akoragasikara izay tanterahana mandritry ny 3 andro etsy amin'ny zaridaina an'Antaninarenina nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo. Claudia Rasolson sy Mamy Rasoanaivo. Taorian'ny krizy ara-tsosialy sy ara-toe-karena izay nolalovan'ny firenena noho ny fisian'ny valanaretina Covid-19 dia zava-dehibe ny fisian'ny hetsika ahafahana manome lanja indray ny sehatry ny asa tanana ary indrindra ny manodidina ny hoditra sy ny tefibika na ny cuir et design. Izay indrindra no antom-pisian'ny Akoragasikara hetsika izay nanomboka ny maraina teo amin'ny jardin an'Antaninarenina ary eo ambany fiain'ny ministeran'ny asa tanana sy ny haitao. Anisan'ny tondra tantsoroka ho fanohanana ny sehatry ny hoditra izay ny avy eo anivon'ny Komeza Fakmer. Efa hita fa mahay manao asa tanana ny malagasy ary mpanao kiraro hoditra isika, mpanao fekibo, mpanao poketra nefa na izana zany asa dia nijerena fa misy fahasahiranana zany isika eo amin'ny fandidiana azy matetika, eo amin'ny fandokoana azy ary eo amin'le kalitaon'le hoditra mba ho malamalama maivamaivana mba misy isan-karazany zany dia ny fisian'ny reto machine azontsika tamin'ny mpandraharaha vahiny moa zany dia hanamora sy hanamaivana ary ampalaky ny fampiasantsika n'le hoditra. Misy ny paikady entina hanatsarana sy hampiroboroboana ny sehatry ny hoditra izay. Apetraka ny Ambatomirahavavy moa zany ity fanaovana hoditra ity dia ampiaviana ny reo avy any amin'ny faritra tsy maintsy isehatra fampiofanana na ny aveto na ny avy any amin'ny région zay efa nanatrika antsika androany dia rehefa tafita amin'le fampiofanana vita moa zany le fampiofanana dia tsy maintsy arak'le kalitao ilainy any ivelany ny zavatra ho avoakan'ny mpanao asa tanana ary izay mino maromana rehefa tafitra amin'le kalitao ilaina isika dia tsy hitako intsony ny antony tsy ahafahantsika mivarotra an'izay any ivelany. Mitobaka ny akora fototra amin'izao raha ny fanamariana ny hoentina avy eo anivony vovonana Gasiskin. Hatramin'ny taona maro ary hatramin'ny taona lasa na tao anatin'ny Covid iny ary dia misy formation foana hatrehan'ireo mpikambana. Anisan'izany ohatra hoe ny tefibika na ny design. Ny
ny cuira dia saika mivady be dia be amin'ny sokajinasa amin'ny sehatry ny asa tanana sy ny atao dia zany hoe manafono ny asa tanana zany ny hoditra amin'ny ankapobeny ary efa manomboka tsara ny qualité-ntsika amin'izao fotoana izao maika efa misy an'ireto équipement reto a dia vao maika mety tsara lavitra kokoa ary afaka manondrana antsika na tsika eto toerana ry a dia sitraka na kiraro a mbola izy fanofanana ho atao manokana valy afrika ho avy ety raha misokatra amin'ny frontiera dia mety ho tanteraka izany sitrapon'Andriamanitra. Vokatra samihafa no ampiratiana eto amin'ny zaridaina Antaninarenina mandritry ny 3 andro ahafahana mampafantatra ireo sehatra mandina ny hoditra sy isariana ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy arabola ihany koa ny hetsika akora gasikara. Eo ihany koa ny fametrahana fiara-miasa amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina na ny partenariat public privé. Ankoatra ny varotra fampiratiana eo amin'ny zaridaina Antaninarenina dia misy ihany koa ny famelabelaran-kevitra samihafa tanterahana eo amin'ny Le Pavé Antaninarenina. Tonga tetsy isoraka androany ireo filohan'ny ligiparitry ny baolina kitra nanatitra ny fehi-kevitra tapaka izy ireo nandritry ny fivorim-be tsy ara-potoana omaly. Nambarin'izy ireo ihany koa ho valin'ny taratasy fanesorana ireo komity mpanatanteraka ny tarika ny fivorim-be fa ny fivorim-be ihany no afaka manala olona ao amin'ny FMF. Norbert Akotomalala. Tantara mitoy ny krizy lalovan'ny baolina kitra malagasy amin'izao fotoana izao. Androany atoandro dia tonga tetsy isoraka foiben'ny FMF ireo filohana ligiparitra nanatitra ny fehi-kevitra izay tapaka izy ireo omaly nandritra ny fivorim-be tsy ara-potoana izay nitanterahany tetsy Mahamasina. Nandritra ity fotoana ity ihany koa dia namaly ny taratasy nalefan'ny filohan'ny FMF ary Zakara Bekoto Raoul izay fanesorana ireo komity mpanatanteraka nitarika ny fivorim-be tetsy Mahamasina ireo filohana ligiparitra. Misy ny fanapahan-kevitra izay nataony ligy raika amby 20 izay tonga tao amin'ny assemblée générale. Hita ao amin'ny fitsipiky ny FMF 28 alinéa 3 paragraphe K izay milaza fa tsy misy olona afaka manampaka manala olona ao anaty mpikambana raha tsy amin'ny alalan'ny assemblée générale. Ka nisy toe-javatra anankiroa tamimaly satria rehefa nanao assemblée générale ny ligy tamimaly izay vory feno ankoatry ny anankiray izay fantatsika fa tsy eo dia nanapa-kevitra fa nanala ny filohany FMF Raoul ary Zakara Bekoto. Dia nisy koa moa zany valiny izay nataony hoe alaina ireo C4 satria tsy nanaraka stati araka ny teneniny zany. Nefa mazava tsara ao anatin'io andinin-dalàna io fa tsy misy olona afaka manala mpikambana ao FMF satria olom-boafidy aby ireo. Na izy filohan'ny fédération na ireo CE ireo dia olom-boafidy. Ankoatriny hoe mampiantso azay izy. Rehefa mampiantso azay izy dia atolona ny assemblée générale les décisions raisiny. Ka raha validen'ireo ligue reo zahay izy ho afaka manala. Ka eto zahay dia mampilaza ny vahoaka malagasy. Satria zahay raika amby 20 dia solotenan'ireo ligue, solotenan'ireo mpilalao baolina. Efa marary ny football. Fa zahay ane fa nanala azy fa ela fa mangataka assemblée générale zay satria tsy afaka manala azy raha tsy amin'ny alalan'ny assemblée générale araka an'io lalàna io e. Ka tsy nekely indroa intelo nangataka zahay assemblée générale satria zahay dia olona miaina anatin'ny football tsy misy tsy afantatra azy zany. Ka eto zahay dia mbola miantso antsika ho tony ary mivavaka mba handresy ny barea ary tsy hisy an'izany hoe ho sazina raha koto sazina raha be zany na ho voasazy ny ekipa zany dia tsy misy zany satria zahay tsy nanao zavatra tsy manaraka lalàna ary ny tena tanjonanay dia fampandrosoanan'io indrindrandrindra ny ekipa pirenenantsika dia mivavaka ho azy ary hitatsika fa tsy mandeha io e. Resy izy, resy lava nefa raha tena mariny tsy ho resy satria misy lesoka be ato amin'ny FMF. Araka ny fanazavana men'ireo ligiparitra dia efa nahazo ity fehi-kevitra ity avokoa ireo rafitra rehetra eto anatiny dia ny MJS sy ny komity olympique malagasy ary ireo rafitra iraisam-pirenena dia ny CAF sy ny FIFA izany. Andrasana araka izany izay mety hotoyan'ity raharaha ity. Ny farana tretin-drary ny fampalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity isorana ianao tany tokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany. Isorana ihany koa Charmel Beauté etsy pasapito nanotontosany itao voloky sy ny tarehako indray androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.